Satria marina fa ao anatin'ny tetezamita isika izao. Nefa na dia ao anatin'ny tetezamita aza dia maro ny hetahetam-ponareo no tanterahana. Fantatray ary tsapanay satria ohatra amin'izany ny resaka rano eto amin'ity tantaran'i Mandritsara ity. Maro aminareo no mitaky ny teny hoe mba ameo rano fisotro madio izahay satria tsara ho fantatsika ihany fa ny tuyau sy ny siniben-drano natao teto amin'ny tanànan'i Mandritsara ity dia tamin'ny taona 1965 no namboarina. Dia ankehitriny dia hoy izy izay hoe mila havaozina tanteraka izany fotodrafitrasa izany. Tokony omena rano madio daholo ny mponina eto Mandritsara ary natao anisan'ny laharam-pahamehana izany. Ka raha toa ka misy 27 ireo borne fontaine na fatsakan-drano dia ampitombointsika izany, ampitomboina 63 izany hoe ho feno 100 ny borne fontaine eto amin'ity tanàna ity. Zaho hoa tsy mba tiako ny mampanantena fa hozy izy zaho hoe misy hiran'ilay artiste anakiray izay hoe assuré. Revaka miara miaraka amin'ny président tsy maintsy assuré. Ary izay zavatra tenenin'ny président dia tsy maintsy assuré. Ka matoa tsika miteny hoe ho asiana borne fontaine eto dia ho vita afaka fotoana fohy izany tompoko lahy sy tompoko vavy. Fantatro, tsapako fa maro ny tanora tsy an'asa. Teo ambony tetezana tsika tsy afaka nanao zavatra betsaka. Fa za kosa mampanantena anao hoe ampivo aho mba afaka hanampiako anao ry tanoran'i Mantsara ary matoa tonga eto androany dia masahy milaza fa tsy manadino an'i Mantsara satria tia an'i Mantsara izao filoha manoloana anao izao tompoko lahy sy tompoko vavy manoloana anao izao ry tanoran'i Mantsara. Fantatro ny olana sedran'ny tanora. Fantatry ny olana sy ny ahiahy misy ao am-pontsika tsirairay avy. Fa izay indrindra no tsy niandrasako hoe rehefa tonga ny fotoan'ny fanaovana propagande dia ho avy aty aa tsy nety ny fisainako. Manana tetikasa maty paika, manana tetikasa hanampiana ny tanora ary izay ny hatongavanay aty androany indrindra mikasika an'ireo universitaire satria maro aminareo ny mandrato fianarana dia tsy maintsy makany Mahajanga, tsy maintsy makany Tananarivo, tsy maintsy makany Fianarantsoa. Dia hoy izy izay hoe tsara hamafisina, tsara ampiana bebe kokoa. Zay ny antony nanaovana ny centre universitaire eto Amantsara. Rehako satria izaho mbola mare. Hitako satria hitako tokoa. Ny fijaliana mikasika ny lalana zay moa tenenin'i Sojabe teo hoe aza atao manomboka any Antsohihy io ozy izy fa tonga dia atombohy eto Amantsara. Rehako izahay ray aman-dreny. Fantatro ihany koa ny fangatahanao hoe mba ataovy ato anatin'ny tetezamita. Izao ny zavatra ho ataontsika. Hivory tsika rehefa avy eo. Ho alaiko daholo ny fangatahanareo rehetra. Mbola hiverina eto Amantsara aho. Ary rehefa tonga eto aho dia hiteny hoe ito no atao, ito no vita, ito no tonga dia ho tanterahana. Satria izao. Tsy fotoanany intsony ho ahy izao ny fanaovana fampanantenana fa fotoanan'ny asa, fotoanan'ny fanatanterahana an'izay zavatra lazaina. Izay no mahatonga anah hoe ho jerevantsika akaiky. Fa ny zavatra afaka teneniko antsika kosa ho anareo ray aman-dreny, ho anareo mponina eto, maro ny zavatra afaka atao, maro ny zavatra ka afaka ho tanterahana ka za rehefa manao dia manao. Fa ny. Nivaly sahady kosa ny fangatahana nalefan'ny fikambanan'ny renim-pianakaviana teto Mandritsara. Nahazo milina fanjairana izy ireo. Ny Lycée Victor Miadana ihany koa nahazo solosaina ary efa tonga ny kit préfabriqué ho an'ireo fokontany nangataka izany. Fifaliana no niarahan'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina tamin'ny mponin'i Mandritsara. Nanolotra omby fito an'ny mponina izy ka niarahany homana tamin'ny vahoaka izany.